Mandritra ity herinandro ity no hanarahinao indray eto amin'ny Radio Plus 100.2 FM ny tantara mitohy mitondra ny lohateny hoe Noho i Dada sy Neny. Fizarana voalohany. Diam-penin'ny Diary Hasina Fanala. Ireo nanome aina ny tantara, Romiarimanana, Diary Hasina Fanala, Prisca Rakotoarimanana. Niaraka tamin'ny Santatra Lantoniriniaina sy Ravaka Antsaniony. Nandre feo sy nanatontosa. Ihaja Randria. Dia izany ry izy mivady no verenako indray aty aminareo. Tena lafo be manko ny fanafody lalao vadiko nefa izaho tsy mba manana kely akory. Tena mba loza koa izany nahazo anareo izany Rabary ka! Dia mbola tsy mahatsiaro tena foana izany izy hatramin'izao? Hatramin'izao e! Mbola miala nenina amin'ny eo mpitsabo. Angaha tsy tena mampalahelo ry Madame Marianne? Ka raha ny hoe hitady vola aloha Rabary ny anton-dian'lah aty aminay a! Dia tena malahelo aho milaza amin'lah fa tsy mbola misy mihitsy aho. Hitan'lah tsara mantsy izao fa tsy maintsy mbola hanafatra entana maromaro mihitsy aho. Ny entana nentina tany Antananarivo koa moa ireny efa hitan'lah ireny ihany fa kely dia kely. Tsy dia nisy vola be ohatry ny mahazatra e! Tena mba miangavy ry ahy Ramanana, mba ampio re fa tena tsy misy azo itarainana intsony anie fa tsy aty aminareo e! Fa aiza daholo le ty ny fianakavianareo a! Angaha dia tsy misy azo ilana vonjy mihitsy any e! Ee, tena mba miangatra ianao Ramanana. Ny fianakavianay anie ka sahirana be daholo e! Tsy mba misy azo antenaina amin'izany mihitsy. Nareo izao no mba fanantenako sisako. Tena mampalahelo ahy nareo izany Rabary. Nefa araka ny nolazain-dRamanana teo dia tena mbola tsy misy azo omena anao mihitsy izao ato aminay mivadiko. Tsy izany manko fa vao teo ihany koa no niantso ny zanakay mianatra any ivelany fa hoe mila andefasana vatsy hono izy. Dia tsy maintsy mbola andefa an'izay indray aloha izay. Ankoatr'izay koa moa ity asa be amin'ny fambolena mbola tsy maintsy atao ity e. Tena mba miangavy ry ary izy mivady a! Tena lelafiko re ny faladianareo e! Mba vonjeo fa efa avotraina anie ity e! Aa! Zao Rabary a! Ito ny ambin'ny karaman'lah sisa rehetra e! Mba efa manampy an'lah ary aho amin'izany satria na ny faran'ny volana ara mbola tsy tonga akory kanefa efa lasan'lah daholo ny karaman'lah rehetra. Mba any an-kafa indray aloha mameno izay tsy ampy e! Andray kosa Ramanana! Ity ve sisa no mba ambin'ny karamako? Iny lesy a! Iny ary anie ny fanampiako e! Raha ny totalin'ny vola efa nalainareo taty aminay manko a, dia efa tokony tsy misy vola ho raisin'lah tsony. Dia inona moa izany raha manana ny vita an'ity? Na ny iray amin'ireto fanafody ireto akory ara ve mba marina mafy raha ho azon'ito? Ka inn ny karaman'lah ko? Ary maninona aloha raha ohatra ka omena azy ilay vola saika nafarana zezika ao e? Mbola tsy dia ilaina maika manko izany. Fa ianao ve ramatoa ity mitapy mihitsy a? Dia inona indray izany ny vola nafarana zezika eo raha omena azy ka? Aa! Misy foana re eo Ramanana a! Aleo aloha hamonjena azy fa avotra anie ity e! Atao mazava tsara fotsiny ny fifanarahana rehetra. Dia raha tsy mahita vola hakana zezika eo izany tsika dia ahoana e? Io tany io anie ka tsy tokony andrasana intsony e! Hum! Mbola tsy tara re izany e! Avelao aloha iny vola iny ho an-dRabary fa ho hita eo indray ny tohiny. Enao ty koa ramatoa a! Eny ary e! Ka zao Rabary a! Tsy maninona fa omena anareo zany ny vola saika nafaranay mivady zezika e! Fa zao kosa anefa a! Tsy mahazo karama ialahy mandrapahaefan'lah an'izay vola izay! Zay ny fifanarahana! Ka ahoana? Manaiky? Ka atao ahoana intsony moa Ramanana? Efa tsy misy safidy intsony anie ity e! Manaiky aho e! Saingy firy volana moa izany no hanefako an'io trosanareo io? Fa ohatrinona moa izany le vola diadavin'ilay e? Ka izay ampy amin'ireto fanafody ireto ihany anie e! Ka ho eto aty ary jereko iny taratasy lisitry ny fanafody iny e! Hay! Raha izao fahitako azy izao dia betsaka ihany ireto a! Ka zao e! Amin'iny volana ambony iny ihany izany lah no tsy mandray karama mihitsy. Izany hoe miasa isan'andro isan'andro ihany lahy saingy tsy mandray karama fotsiny. Izay ny tambin'ito vola lasan'lah ito tsinona ka. Ka ahoana? Dia tena tsy mandray tsony mihitsy ve izany za Ramanana? Ka efa hoe zay e! Tsy mandray na inona na inona tsony lah zany aloha. Tena efa fanampiana anao anie izany Rabary e! Fantatrao tsara fa vola tokony hampiasainay iny saingy noho ny zavatra mihantra aminareo dia izay ny antony nanomezana an'iny. Eny ary ry izy mivady a! Misaotra betsaka anareo. Tsy maninona fa vonona ny hanefa ny trosanareo e! Ao anatin'ny iray volana. Dia mankasitraka amin'ny fanampianareo. Ary mba asaivo mitandrina koa ny vady aman-janaka amin'ny manaraka fa manjary manome fahasahiranana anao fotsiny e! Eny re e! Misaotra betsaka. Ary izao Rabary a! Misy fiovana kely indray ny fandaharam-potoanantsika amin'ity herinandro ity. Satria izaho manko nisy olona nafarako izay hoe hanao an'ilay tanimboly ery ambany atsimo ery saingy nilaza tamiko izy io maraina io fa hoe tsy afaka hanao an'io indray hono izy fa mbola misy zavatra tsy maintsy ataony tampotampoka e. Ka zao, tsy maintsy ialahy ihany izany no manao an'io satria tsy misy olona afaka hanao an'io tsinona ka. Izany ve Ramanana? Ka efa hoe izany hoa. Ary tsy andrasana ela intsony fa tonga dia manomboka atao io a. Ka ny vadiko anie Ramanana mbola tsy salama e! Tena mbola tsy afaka niasa mihitsy aho raha tsy hoe efa sitrana tsara izy. Dia tedavina andrasana rahoviana indray izany io asa io vao atao ka! Ka rehefa mba salama indray ange ny vadiko dia tsy maninona e! Fa raha mbola amin'izao izy marary izao kosa aloha tena tsy azoko atao mihitsy ny hamela azy ireriko. Aty koa ange tsy mba misy olona afaka hiandry azy mihitsy e! Aa! Miala tsiny aho Rabary a! Tena miala tsiny mihitsy aho. Efa mba namonjy anareo ihany izay fa tsy hoe nijery fotsiny akory. Ka mba tokony jeren'lah ihany koa ilay asa. Omeko herinandro lah hikarakaran'lah vadin'lah sy hanaovan'lah izay tokony hataon'lah any. Saingy rehefa dila kosa ny herinandro dia tsy maintsy miverina aty lah manao ny asa. Mazava? Eny ary e! Aleo fa alamiko daholo dia miverina aty aho izany amin'ny herinandro. Dada! Dada! Vero, fa misy inona e? Inona mampihazakazaka be anao ohatran'izao? Ka tsy izany ry dada fa vao teo mihitsy ny dokotera no nitady an'i dada. Fa misy inona hono e? Fa naninona eny? Ka efa efa nahatsiaro tena hono izy e. Fa mbola reraka be fotsiny ka ilaina maika be ilay fanafody any amin'i dada. Ee, ianao koa ry Very dia efa manaitra ka. Marina raha tsy efa saika ratsy mihitsy ny eritreritro. Aleo aloha fa handeha vetivety ary aho e, hanatitra an'ireto fanafody ireto. Dia ho any amin'i Neny aho aloha. Dia ity, ity misy vola dia mandehana ianao mijery sakafo any ivelany any. Eny ary e! Ary nareo sy Neny izany ahoana? Aa, mandana aloha ianao fa rehefa avy eo mandeha mividy izay tokony hohanina e. Lasa ary aho. Ary aleo aloha tonga dia hanatitra an'ireto any amin'ny dokotera e. Lalao a! Efa mba nanao ahoana ianao izay? Efa mba tsy dia maninona ka. Efa mba somary azoazo ihany. Hay kosa. Ary mba aiza hoa Vero e? Ho avy eo ihany izy ry Lalao a! Mbola nalefako nisakafo any ivelany any fotsiny. Hay! Mba avereno kely ary aloha Rabary azafady a! Ka ianao anie ry Lalao mbola tsy mahazo mihetsiketsika mafy hozy ny dokotera e! Tsy maninona re izany a! Mba aremo kely fotsiny aho fa ohatran'ny tsy mahazo aina izany mihitsy. Ka eo indray ary e! Ary miherena moramora fa aza mbola mihetsika mafy aloha. Kay! Tena marary izany valahako izany Rabary a! Tena marina e! Izany anie hoa le efa nolazaiko anao teo e! Aza mbola mihetsika mafy aloha ka! Fa aiza aloha no tena mbola renao marary anao amin'izao e? Ka ny valahako anie Rabary no tena mbola marary be ahy daholo e! Sady ny lohako koa izany ohatran'ny lasa marary be ahy. Tena marary aho Rabary a! Andraso ary aloha fa asiako an'ity ontana ity ato aoriananao ato e! Amin'io ianao miankina. Ary mba manao ahoana ny asanao any? Aa, tsy maninona ny any ka. Nangataka ny tsy niasa mihitsy aloha aho mandra-pasitranao tsara. Ka mba mety ve izany Rabary a? Mba nanaiky an'izany ve Ramanana? Ka ahoana moa izy no tsy hanaiky e? Sady zo akoho anie izany e! Rehefa salama tsara indray ianao dia miverina miasa any aho fa tsy maninona. Hay! Ary aza mieritreritra an'izany aloha ianao fa izay hahasalama tsara atao e. Ary sao dia hisakafo marina aloha ianao e? Hum, aoka izao. Tena mbola tsy te hisakafo mihitsy aho. Ka sao dia noana anie ianao e. Ianao ary ity toa tena mbola reraka be mihitsy. Maninona aloha raha misakafo e? Aoka izao aloha a. Mbola tsy te hihinana mihitsy aho izao. Rano fotsiny omena ahy raha misy mba hosotroiko fa tena maina be ny tendako. Andraso aloha fa hijerevako dite atsy ivelany atsy vetivety ianao e. Eny re a. Ary haingana ianao ny any a. Renareo teo. Noho i Dada sy Neny. Tantara mitohy nosoratan'i Diary Hasina Fanala. Noho i Dada sy Neny. Fizarana voalohany. Ireo nanome aina ny tantara, Raomiarimanana, Diary Hasina Fanala, Prisca Rakotoarimanana. Niaraka tamin'ny Santatra Lantoniriniaina sy Ravaka Antsaniony. Nandre feo sy nanatontosa. I Haja Randria.